Vavaka sika rehetra toa misotranao zahay Jesosy noho ny fitiavanao anay, fa mpamonjy mpanavitra anay ianao, ary mamindra fo mandrakariva ajahoanay tombonandro mandre ny teny fananaranao. Tonga amin'ity tobo masina ity zahay, ary dia menao anjara Jesosy, izara ny teny pahasoavanao amin'ny reto olonao reto. Jesosy malalo, mitenenanao araka ny fombanao fa miheno zahay olonao Jesosy, ary dia tovy tafalasaka am-ponay tsirairay avy zany teninao zany, mba tonga anay hahazo ny famonjena, mba tonga anay handray ny fahasoavanao mandrakariva. Jesosy io aza vela ho resy lahatra n'izao tontolo izao zahay, fa atovo miaiky marina ny fahotanay sy ny faharatsy anay, ka atovo mahalalanao ny anaranao mpamonjy. Amen. Isaorantsika Andriamanitra zay magnome tombonandro atsika, nagnomezany izao androany izao noho ny famindrampony, ary nagnomezany koa izao isa-taona ny toby Philadelphia eto Andranoraikitra fandriana izao. Ny tenin'Andriamanitra zay anjara hotoriana moa dia ny anjaran'ny pastora Herindrainy Zofera, dia ao amin'ny epistily faharoa soratan'ny Petera faharoa zany, dia ny toko voalohany dia ny andininy faharoa. Petera faharoa toko voalohany dia ny andininy faharoa. Io zany no anjarantsika amin'ity hariva ity. Kanefa mba hampazavazava anazy zany dia vakisika manomboka amin'ny andininy voalohany izy amin'ity Petera faharoa toko voalohany, ny andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa zany no vakitsika, mba hajavajava amintsika zany le tenin'Andriamanitra. Toy izao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tomposika. Simona Petera, mpanompo sy apôstôlin'i Jesosy Kristy, mamangy izay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinana. Jesosy fahamarinan'i Jesosy Kristy, andriamansika sy mpamonjy, hampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy Jesosy Tomposika. Amen. Ray masonao manamasina ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala aminay ohatrany ny fahasoavana sy fiadanana avy amin'Andriamanitra ray isika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Petera magnambara ito fa hampitomboina ho aminareo aneo izy ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy Jesosy Tomposika. Ny zao isa-taona ny toby eto Andranoraikitra izao zany dia zay miray amin'ny toby lehibe farimena moa dia agnambara tsara ny toby lehibe farimena fa
tamin'ny faneva tamin'ity taona ity fa zay akasitrany Jehova dia omeny fahendrena, fahalalana ary fifaliana. Zay zany ny faneva ny toby lehibe farimena tamin'ity ary dia mbola hitako anaty programa ato koa zay faneva zay hoe zay akasitrany Jehova dia omeny ny fahendrena dia fahalalana ary fifaliana. Dia izay indrindra no hamafisy ny Petera eto amin'izao ten'Andriamanitra anjara antsika zao fa hampitomboina ao aminareo aneo Petera ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy Jesosy Kristy tomposika. Ny fahalalana tsara an' Jesosy, fahalalana tsara an'Andriamanitra. Satria miakina amin'io fahalalana tsara an'Andriamanitra sy Jesosy Kristy tompo, miakina amin'io ny fiainana mandrakizay ny mino, miakina amin'io ny fiainana mandrakizay ny zanaky ny fifoazana na zanaky ny filazantsara. Raha sy mahalala tsara an'Andriamanitra ivavahanao anao, raha sy mahalala tsara an'Andriamanitra sy Jesosy Kristy tompo ianao, dia sy mahazo zany fiainana mandrakizay zany. Fa ty atoko ny nivavahanao elabe zay raha sy mahalala tsara azy ianao. Ary zany ho lazainy Jaune toko 7:12 ny 9:3 haisika loatra zany. Izao no fiainana mandrakizay hoy Jesosy, dia ny fahalalana an'Andriamanitra tokana sady marina sy Jesosy Kristy zay nirahiny. Io ny fiainana mandrakizay io. Tikan'izay zany dia hoe zava-poana ny vavahanao hatram'izay. Raha sy mahalala tsara an'Andriamanitra tokana sady marina anao sy Jesosy Kristy zay nirahiny, zava-poana ny fivavahana. Ary izany indrindra ny mahatonga an' Jesosy rehefa tonga isika, tonga ny andro farany, zay amaranana zao fiainana izao. Tapy ny andro farany, tapy ny andro zay iainana ambony tany eto, avy ny faran'andro, dia hilaza isika zay efa mpiandry hoy Jesosy. Hilaza amiko anareo amin'izay fotoana zay hoy Jesosy hoe iaho nefa nandroako de amin'ny amin'ny agnaranao e. Dia hilaza koa ny pastora amin'izay fotoana zay hoe zao ane fa nitory-teny tamin'ny agnaranao Jesosy. Dia ilaza sika kristianina amin'izay fotoana zay hoe de fa andray fanasany tompony aho, vita batisany aho, mpamonjy toby any aho, sy tapaky isaky nalahady any aho e. Dia ilaza Jesosy izy izy araky ny lazainy, dia hoe hilaza aho amin'izay fotoana zay hoy Jesosy hoe sy fantatsiko anao navitaiza navitaiza. Satria sy mahalala an'Andriamanitra anao, sy mahalala an' Jesosy ianao tamin'ny vavahanao hatram'izay, dia amin'ny andro farany Jesosy dia ilaza amiko sy aminao hoe sy fantatsiko anao navitaiza navitaiza. Sy agnavahana io na pastora na mpiandry na kristianina na iza na iza. Rehefa sy mahalala an'Andriamanitra sy Jesosy Kristy zay nirahiny, dia sy fantatry Jesosy, sy fantany io. Zany ngamafisy ny Petera eto hoe mahalala tsara. I Paoly apôstôly moa dia milaza agny amin'ny epistily ny soratany ao Timoty hoe fantatro zay noako. Ka isika ve zay mamonjy toby, ary izany indrindra ny tondrany Jesosy ianao amin'izao isan-keritaona ny toby, eto andrano raiko zay zao nitondrany ahy, nitondrany ianao, dia ny ampahafantarany Jesosy ianao fa izy irery ihany no mpamonjy, ary izy irery ihany no fiainana mandrakizay ny fahalalana azy. Ary dia ny boky noabolana moa dia milaza fa ny fiandoham-pahendrena hoy izy dia ny fahatahorana an' Jehova, ary ny fahalalana an'Andriamanitra iray masina no fahazavan-saina. Zany ny lazany boky noabolana azy.
dia ekignany ny fiainana mandrakizay sika zany a ny fahalalana sara anio Andriamanitra ivavahantsika eo. Ekignany fiainana mandrakizay sika eo. Ary sy fahalalanao n'Andriamanitra ivavahanao dia mitarika fahaverezana mandrakizay, fizalia mandrakizay agny amin'ny fahaverezana agnaty helo afo. Izany ny zavatra nahavoany reto zanak'Israely reto, sy mahalala an' Jehovah Andriamanitra ivavahana izy. Hanika babo tany Babilona, araky ny boky Isaia, zay fanevany ny zobily eto, dia mametraka mandrakariva hoe fa izay mamindra fo aminy no hitarika azy. Mbola mamindra fo amintsika Andriamanitra, ka hagnambarana ny tenin'Andriamanitra amin'izao zobily fa 80 taona ny toby izao. Marobe ny tantara teo mikasika ny fisian'izao toby izao. Dia tena hoe zavatra magaga no apetraka Andriamanitra. Raha tamin'izay fotoana zay zany hoe fandrenesana hoe mibeba ianareo, mibeba fa kaiky ny fanjakan'ny lanitra. Nahoana mbola maharitsy 80 taona ny fanjakan'ny lanitra? Mbola sy tonga avao izy hatramin'izao. 80 taona isika zao makalaza anazy, mbola sy tonga avao ny farany. Nefa hita amin'izay fotoana zay fa mibeba ianareo. Ny antony dia zao, voalohany dia ny ao amin'Andriamanitra sy misy daty ao. Amin'Andriamanitra sy misy daty, fa mandrakizay ao amin'Andriamanitra. Ka zany 80 taona zany kely zany amin'Andriamanitra. Gn'arivo taona zay lazainy hoe gn'arivo taona isala amin'ny andro raiky avao aminazy. Dinio amin'izay. Ka ny 80 taona zany isala amin'ny 4 andro zany amin'i Jesosy. Dinio zany. Arivo taona izy andro raiky fotsiny zany amin'Andriamanitra gn'arivo taona zany. Ka ny 80 taona zany 4 andro zany amin'Andriamanitra. Ngamba sy apahafirin'ny andro zany, angamba tiers san'andro angamba zany. Segondra zany amin'Andriamanitra zany 80 taona zany, segondra. Ka dikan'izay zany hoe amin'Andriamanitra zany tena fakaiky tokoa ny farany. Matoa fa 80 taona zany zao fakaiky tokoa ny farany. Dia miakina amintsika ny fahalalana an'Andriamanitra. Zao manko ny zavatra misy. Ambara amintsika mpamonjy fivoriany ny isaka herintaonan'ny toby. Isika indrindrindrindra fa isika zay mazoto mamonjy isa-taonan'ny toby. Izao ny zavatra tokony fantasika voalohany. Dia ny fisian'ny Jesosy 3 agnaty Baiboly ao. Io zavatra tokony fantasika io. Misy Jesosy 3 agnaty Baiboly ao. Raha sy mahafantatra zao sianao, misy Jesosy 3 agnaty Baiboly ao. Dia izao, ao amin'ny lioka toko 7 ao, saiko nandiny 720 angamba ilazany ilioka, ny tantaran'ny razan'i Jesosy. Zavatra magaga io, fa misy zanak' Jesosy ao. Jesosy miteraky. Fa ny zavatra magaga nefa dia izao, ny tantaran'ny lioka anazy, io anak' Jesosy io, dia sy haiko, ohatrany sy miterako koa, sy haiko. Fa sy mitovy zany le tantara. Fa miteraka Jesosy izy, zanak' Jesosy. Tena lazainy mazava tsara io. Ao amin'ny lioka toko 7 angamba zay raha sy diso, ny 720. Dia lazainy tsara hoe zanak' Jesosy. Fa io zanak' Jesosy io sy miteraky. Fa ino gn'antony lazany lioka anazy hoe miteraka Jesosy, hoe managnanak' Jesosy ao. Dia ilazany zany fa Jesosy sandoko io. Jesosy sandoko io. Io lay Jesosy, lay lazainy misy film zay mikasika io Jesosy io. Tena mampiaraka zay Jesosy zay amin'ny film io. Tena misotro toaka Jesosy, manao bradeso. Amin'io Jesosy, io Jesosy lazainy lioka io. Managnanak io Jesosy io. Tena manambady Jesosy, dia managnanak. Dia misotro toaka Jesosy. Dia mifoka sigara Jesosy. Io Jesosy io.
izay ny mahatonga ny kristiana na dia fa zanaky ny fifoazana aza, zanaka mpiandry tonga mizangazanga, mangalatsy, misotro toky, mifoka ringony, mifoka paraky, mihina paraky sasany, magnosavo sasany. Tsy zanaky io Jesosy io. I Jesosy io ny vavahany sinoany. Zany eny mahatonga an'io. Sy fahalalana ny Jesosy vavahana dia manjary mivavaka amin'ny Jesosy izay manambady, managnanaky, misotro toaky, foka sigara, mihina paraky, mihina rongony, sy ny isan-karazany. Adalana amin'izao tontolo izao, mpagnara-damôdy, izay ilazainy mpanompon'Andriamanitra nanao fampianarana tandroany hoe ny vehivavy ene lay mivavaka amin'io Jesosy managnanaky io hoe ny vehivavy izy misy 3 ailes. Zareo sara fa kristianina amin'izao fotoana izao dia misy mpiandry tena mpiandry moderne. I Jesosy io mivavahany mpiandry moderne, tena manao lokomena aby, manao verni, manao pataloha, manao slim, mandoko volo, magnino, satria i Jesosy io mivavahany. Io le Jesosy lamaody, vehivavy lamaody, satria io mivavahany io. Zany ny zavatra misy ane. Diso ny vavahany, sy fantany sara lay Jesosy ivavahany, sy fantany sara lay Andriamanitra ivavahany. Hany ka mpiandry lamaody, magnara-damôdy gn'asany, kristiana mpagnara-damôdy, tanora mpagnara-damôdy nefa mpandray fanasany tompo. Dia ampisehony lamôdy igny diany rehefa lahady gn'andro na misy ankerintaonany tompo izy dia ampisehony zany lamôdy zany izy. Dia ao koa moa zany le aile faharoa, le lela moa izy teo, lela mpanompon'Andriamanitra anankiray tena nahita agnaty helo ao fagnakabezan'ny vehivavy rehetra dia agnaty helo agny, satria sy misy asan'ny vehivavy izy raha sy mifosa olo avao, mifosa namana, misiko namana. Izay magnarina azy agnaty helo agny izy mahafeno gn'elo, vehivavy feno fiangonana ankehitriny mivavaka. Zareo ankehitriny zao gn'atokana mpiandry amin'izao fotoana zao vehivavy gn'akabiaza. Ny koraly amin'izao fotoana zao vehivavy gn'akabiaza. Namonjy zaika ny sekoly lahady zahay tamin'ny herin'ny alahady lasa teo. Misy zaika ny sekoly lahady taminay tagny. Dia misy sekoly lahady avy amin'ny fitandremana anankiray, vehivavy aby, sisy lehilahy na ray aza. Vehivavy aby ny sekoly lahady. Ka ireo vehivavy reo mameno hely noho ny mifosa olo avao, fangaro mitsiko olo noho ilela ty avao. Mamaneny lava efa nahita an'io tagny an-danitra tagny ary dia nagnontany neny lava tamin'izay fotoana zay, satria mahita ny lelan'olo marobe agny amin'ny 3 kilometra agny halavan'le lela tana-pesindamba an-danitra ao. Tana-pesindamba an-danitra ao, lela avao io. Dia nagnontany mamaneny lava hoe ino Jesosy ny mahatonga an'ireto lela reto tana-pesindamba ty an-danitra ty? Ireo izy ny lelan'ny olo kristianina mpiasara vela sy ambony tany agny. Ny lelany avao mideran'Andriamanitra. Fa sy amin'ny fony ny vavaha, mpifosa olo ny fony. Fa ny lelany mideran'Andriamanitra ary mahay midera, mahay mitory-teny. Kanefa agnaty helo aty ny lelany avao gn'andangitra aty mandova paradisa, fa ny vatany agnaty helo agny. Zay izy lela marobe 3 kilometra eo. Lela tana-pesindamba an-danitra ao. Akabezan'ny vehivavy izy dia agnaty helo ao daholo. No ity lela ty avao mitsiko nama, sy fantasy ny fahadisoany. Tandrema, lehilahy lasany teo moa dia fa zay. Gn'atony mampanara-damôdy ny vehivavy dia mitady lehilahy. Ny lehilahy koa dia resaka voninahitra amin'izao fotoana zao. Mpanompon'Andriamanitra maro mirosaka kandida amin'izao fotoana zao. Tady voninahitra.
rehefa tonga eo anefa dia hanimba firenena ny zavatra atao rehefa tonga eo. Hanimba firenena. Fa maika mang tsy matahotsy an'Andriamanitra lasa teo, sy mivavaka amin'ny Jesosy lasany teo moa, maika tena loza rehefa tonga eo. Misy mpanompon'Andriamanitra anankiray tena nilaza fa hoe raha tsy mibebaka maro ny Madagasikara dia izao hapetraky Jesosy ao olo tsy matahotsy an'Andriamanitra ka hamono an'io kristianina io. Mahatsiaro an'ity kandida marobe teny ao io. Mila mibebaka marina tsika. Mila mahalala an' Jesosy marina. Voninahitra ny tena mamirapiratra amin'izao fotoana zao. Ary anaova kolikoly hatrany am-piangonana. Tady voninahitra ho mpanompon'Andriamanitra teto. Tady voninahitra. Ho président-mpiangonana. Ny sasany moa teo mpitondra filiovana ny pastora. Teo président ny synode dia manao kolikoly noho izany. Zaho fidinareo ao. Zaho fidinareo ao. Voninahitra. Tsy fantany akory Jesosy lay miteny hoe aoka zay lehibe aminareo magnino. Manompo. Raha tena manompo marina ao tsy miady ny voninahitra ianao raha tena hanompo rehefa avy eo. Tsy miady voninahitra. Zao tsy miady voninahitra. Hatria sapako tsara amin'le asa fanoloran-tegna pastora, kay ny asa pastora, matoa anao pastora be kibo kay. Dia nagnino? Mitely kafasy. Ka zay ne mabe kibo zay e. Ya, tena misy pastora mitely kafatra. Dia be ny kibo. Rehefa avy eo. Zagaga anareo mahita pastora be kibo a. Mitely kafatra eo. Sy ambarany marina ny asan'Andriamanitra ary sy ataony marina ny fifangambarana an' Jesosy ilay velona. Sangana tamin'ny maty, nandresy ny fahafatesa. Tsy ambara marina. Zaho dia tena ambarako aminareo fa zaho toerana safira misy ahy ao. Fa zaho sy be kiboko io. Vatany vao mitombotombo ny kilao koa dia ngako ndesiko mandeha tongotra aho manao tafika masina, mandeha tongotra agny amin'ny 30 km, 40 km, mandeha tongotra aho mba hampihena anahy. Zay, vatany vao hitombotombo aho dia zay. Zay ny ataoko zay. Hitako ny kiboko iny fa hitombotombo dia tonga dia ndesiko mandeha tongotra. Agny amin'ny 40 km agny zana am-piangonako dia mandeha aho. Satria zaho nanolo tegna hanompo an'Andriamanitra. Ka na dia simba ve ny motoko dia sy andeha avy dia simba ny motoko dia sy andeha avy. Sy tena tandremako tsara ty kiboko fa mitombotombo ty dia zaho mandeha tongotra. Satria nanolo tegna aho. Nasoiny Jesosy amin'izay asa zay aho, ary fantasiko tsara Jesosy izay ivavahako fa tena nanompo zany Jesosy zany. Zaho zanam-piangonako eo amin'ny 12 eo zanam-piangonako, mandray indroa isam-bolana ny sasany amin'ireo. Ampandresiko indroa isam-bolana. Fa izay ny saorana an' Jesosy zany mifaritra safira iny, satria mangady safira zareo, zaho dia mampandray agnelagnelana dia falitra zareo rehefa tonga. Tonga avy aty avao anao pasteur na dia sy alahady aza. Na lasinaina anao tonga aty dia mandray zahay. Na talata anao tonga aty dia mandray zahay. Dia mampandray aho indroa isam-bolana. Tena tsy tiako mihitsy zany mitombo le kiboko iny. Sy jakako zany. Sy jakako zany. Manjary mitely kafatra aho amin'izany. Ka agnambarana amintsika zany. Fa miady voninahitra ny mpanompon'Andriamanitra ankehitriny. Miady voninahitra. Tena miady voninahitra. Satria sy fantany ilay Jesosy miantso azy. Ilay Jesosy faharoa agnaty baiboly ao dia agny amin'ny asan'ny apôstôly agny misy ny tantaran'io Jesosy, misy bary Jesosy zay koa ao. Misy bary Jesosy zay koa ao. Sy haiko ny asan'ny apôstôly toko 4 angamba misy azy igny, masiko na toko 9. Misy hoe bary Jesosy, misy rangahy atao hoe bary Jesosy ny agnarany. Io bary Jesosy io izy dia lehilahy mpanompo sampy rangahy io, sady mpaminany sandoky. Zay mahatonga kristiana mamonjy ambiasa rehefa marary io. Satria rangahy io mivavahany. Io Jesosy zay mpanompo sampy io fangaro mpaminany sandoka io.
Zany ny zavatra misy zany. Amin'ny asan'ny apôstôly agny misy an'izay tantara zay. Toko fahatelo ao ngamba zay sy toko fahaenina tsy haiko. Fa tena misy rangahy atao hoe Bar Jesosy gn'agnarany. Ka io rangahy io izay tena mpanompo sampy sady mpaminany sandoka ny ilazana ny soratra masina azy. Ka raha io ny vavahanao zany dia izay ny mahatonga kristianina ato am-piangona ato io. Tena maro ny fiangonana misy an'io fariseo gn'agnarany. Tsy haiko gn'anareo aty angamba fandriana aty tsy misy fariseo. Fa ny fiangonana nandehanako rehetrarehetra dia misy gn'atao hoe fariseo. Sy izy fariseo fa io komity ny fiangonana io, izay lehibebe ny fiangonana io ny fariseo. Hatra amina pastora aza misy fariseo. Satria rangahy io mivavahana, mpaminany sandoka rangahy io. Izany ny pastora mitoro teny eto zany rehefa tsy miaina tsara amin'ny tenin'Andriamanitra izy dia mpaminany sandoka izy zay. Rary ny raha sambarany mariny ny tenin'Andriamanitra. Satria mpaminany sandoka izy. Ireo mpaminany sandoka ireo anefa dia izay indrindra ny nanapahana ny vozony Jaona mpanao batiso. Tena nitapahana lohany Jaona mpanao batiso satria tsy ilana olombelo mimenimeny isony. Eto ambony pulpitra eto fa ny zanak'Andriamanitra ny magnambara ny rainy. Jesosy Kristy no efa tonga hagnambara ny fahaveloman'Andriamanitra. Ka na iza pastora, na iza mpiandry, na iza kristiana mitoro teny, sy miaina amin'ny tenin'Andriamanitra toriny izy, tokony ho tapahy teo ny lohany. Sy tokony hiteny eo izy. Satria tsy magnambara ny Jesosy fa manafotona olo ny raha ataony. Andray mandeha i dada Torakoto-Zandry dia napahitany Jesosy fahitana. Mpanompon'Andriamanitra anankiray, mety président fiangonana sady mpiandry le olo, toroteny alahady maraina. Dada Torakoto-Zandry sy nivavaka tamin'izany fotoana zany. Sy nivavaka dada Torakoto-Zandry fa napahitany Jesosy. Satria sy salama dada Torakoto-Zandry dia mipetraka tao an-tragno tao avao. Dia napahitany Jesosy amina télé lehibe tao an-tokantragno tao. Le olo mpitoroteny am-piangona agny napahitany Jesosy azy. Nizereny Jesosy, nizereny dada Torakoto-Zandry le mpitoroteny am-piangona ao, izay misy olo anazy ao am-piangona ao satria sy salama izy, dia nitoroteny le olona tao am-piangona tao, toroteny dia misy sifany, misy tandrokiny. Le olo mitoroteny teo. Napahitany Jesosy ny dada Torakoto-Zandry io. Dada Torakoto-Zandry an-tragno agny avao. Zerena le mpitoroteny misy tandrokiny daholo. Le mpitoroteny. Zerena koa olo miheno tenin'Andriamanitra koa anareo zao, nisy tandrokiny aby koa, nisy sifany. Farany nagnontany dada Torakoto-Zandry nagnontany an'i Jesosy. Jesosy io, ino mahatonga ny mpitoroteny misy tandrokiny, misy sifany io? Mahatonga an'io i Jesosy dia izao, sy miaina amin'ny tenin'Andriamanitra rangahy mitoroteny io. Dia ny olo mpiheno koa izy dia misiko azy ny mpiheno egny. Rangahy io ane mpanaotra an'izao rangahy io da misy tandrokiny koa zany olo mpisikosiko aby mitoroteny aby. Misy tandrokiny koa. Ka izay ke gn'antony. Rehefa ny mpitoroteny ety zany sy miaina amin'ny tenin'Andriamanitra fa manao hadalana, dia sy ny tenin'Andriamanitra zay ambarako eto no reheninareo na inoanareo na ekenareo na hakatoavinareo fa ny toetrako ny tonga dia hitanareo mpihaino. Tonga dia mitsiko an'igny toetrako igny ianareo. Dia izay mampisy tandrokiny mpiteny koa ny mpiheno ny tenin'Andriamanitra zany misy tandrokiny koa satria magneno mitsiko le mpitoroteny gn'asa. Dimy amin'izay zany le hoe misy Jesosy firy agnaty baiboly ao. Telo. Lay Jesosy tena tokony inoana zany dia ilay Jesosy Kristy manan-kery avy agny Nazareta. Io ihany. Io ihany ny tena tokony inoana io. Io no lazain'ny Paoly apôstôly hoe zay marina amin'ny finoana no velona. Mahalala tsara an'io anao hoe Jesosy avy agny Nazareta, Jesosy Kristy manan-kery avy agny Nazareta ihany no Andriamanitra mpamonjy. Magnafaky ianao ny fahotanao rehetra ka milaza agnaty baiboly ao hoe raha ny zanaky magnafaky anareo dia magnino nareo? Ho afaky tokoa ianareo. Ho afaky tokoa ianareo. Zaho mizory vavolombelo aminareo aho. Fa zaho dia zay maneta amin'ny veristé tegna aho no nasoiny Jesosy amin'ny alalan'ny arety. Narary aho agnatin'ny taony raiky.
ambony fandria avao io 29 kilos sisa lanjako tamin'izay fotoana 29 kilos sisa aho tamin'izay fotoana zay zaho zanaka gentilisa sy mahalala an'izany fivavahana zany dia nagnino ao amin'ny folo lany tamoambiasa babako mbiasa fa sy nahafaky gnarediko ao amin'ny folo lany tamoambiasa hafa koa sy sitrana nefa manao pikira avao nefa manao tsindrona avao isan-kerinandro extensiline 1% agnatin'ny taona raiky igny ny tsindroko extensiline 1% be ane zany fa nefa ny zavatra mahagaga anahy tamin'izay fotoana zay hoe na dia mitsindrona 3 avao anao extensiline izy dia fa clé maina anao kanefa gnanahy 1% sy clé maina iaho dikan'izay zany a fiantsoana anazy zany le aretina satria raha vatana vao ndesy amin'ny fivavaha zany aretiko igny hoe mpiandry anankiray nandalo tamin'ny tanàna misy anay mbany voisy misy anay dia hoe ty mba saboinao koa hoy babako zany hoe saboinao koa ty rapivavaka ianao apôstôly ianao saboinao zanako ty dia io ataon'le apôstôly zany hoe le mpiandry hoe aity ane atao batisa dia sy misy atao batisa tsy fa lavitra pastora dia atao batisa kamena izy dia natao zao sy mba pastora nao batisa anao fa mpiandry dia natao batisa kamena aho vita batisa kamena aho a ny asan'ny mpiandry igny agnatin'ny efatrandro aho satria zaho fagnontanian'le mpiandry hoe manahoana anao tapakevitsy vavako va anao raha sitrana eto zaho tapakevitsy hagnaraka an'i Jesosy zao raha sitrana eto aho ny fahezako a sy nahasitrana anahy a ny fahalalako sy nahasitra anahy a dokotera sy nahasitra anahy a ombiasa sy nahasitra anahy a fananankarena anahy 100 gnombonay tamin'io satria zanaka bararay reny aho zany 100 gnombonay tamin'izay fotoana zay sy nahasitrana anazy zany aomby maro be zany fa izy nahasitrana anahy efa sy andro avao ny sany mpiandry anahy dia sitrana iaho rehefa nagneky an'i Jesosy hoe hanompo anao Jesosy raha sitrana manompo anao iaho efa sy andro ny asany anahy dia sitrana iaho dia zao hitanareo zao tena mizoro vavolombelo zany aho fa tena sy mila ombiasa esony aho ah zay nataoko ny babako sy mila ombiasa esony aho zaho na dia marary fa lahady gn'andro na dia marary aho tena marary mafy seseroma andray mandeha zao ny seseroma lahady tena lahady vaky sasako seroma igny paikina mivaly sasany dia nimbotako teo seroma igny nalako teo seroma igny sy mahasakana ampiangoana aho aty satria ny vavahako a hatra amin'izay ny vavahako zaho sy mbola ny tapaka lahady na indray mandeha fa izao ny tenin'i Jesosy zay ny zavatra nahagaga anazy zany zay ny tenin'i Jesosy taminahy zany a raha vatana vao nianatry pastora aho dia zao alohan'ny anarako pastora dia niteny vantana aminahy tamin'ny alalan'ny mamaneny lava Jesosy tamin'ny 96 io hoy nataon'ny mamaneny lava tamin'izay fotoana zay hoe anao a dia hanao pastora ny fidianan'i Jesosy ianao amin'ny alalan'ny aretinao igny fa saingy rehefa vita ny fianaranao pastora sy mahazo manohy fianaranao sy mahazo manohy fianarana anao fa kaiky gn'andron'i Jesosy fa ho avy ny faran'andro a tonga dia miasa anao sy mahazo manohy fianarana zany zay mahatonga anazy sy mba manana maîtrise zao sy nanohy fianarana mihitsy zany tena sy meny Jesosy hanohy fianarana isaky ny anao fagnadigna amin'ny saly tao dia marary isaky anao fagnadigna amin'ny saly tao dia marary satria mba manana hambo zao zany hoe mba hanao fagnadigna amin'ny saly tao manao diplôme avao be dia asiana sy amin'ny saly tao isaky ny fotoana anaovako fagnadigna amin'ny saly tao marary aho farany mieky tanteraka hoe marina fa sy meny Jesosy hanao fagnadigna sy meny Jesosy hanao fianarana kizay gny ametrahana amintsika hoe rehefa Jesosy ny anso anao dia tiany isika halala azy marina fa hiarany fahatezerany zay tsy mahalala anazy ny zanak'Israely fahatezeran'Andriamanitra zay ny voalazan'ny soratra masina hoe ao amin'ny Hebreo raha misy minia manota hoy izy ny Hebreo 10 nilazany an'izany a 9:20 raha misy minia manota dia sisy fanatitra ho an'io tesony fa fiandrasana mahatahotra amin'ny fisaran'Andriamanitra zany ny miantra satria magnino magnisakisaky ny rany Jesosy zay nalasaky ny teo ambony azo salenao manao sinisinina ny rany Jesosy izay mandio asika ny fahotana nahoana mbola milalao fahotana ny zanak'Andriamanitra mandray fianasany tompo vita batisa lazaina fa manana ny fanahy masina lazaina fa mandray ny Jesosy amin'ny fandraisana eo Jesosy lay sy nanota ny resinao amin'ny fandraisana eo nefa dia mbola manota ihany ho asany nataonao ahoana ny rano Jesosy magnadio anao amin'ny fahotana Petera nefa dia nilazany mazava tsara fa izay sy mety dioviko i Jesosy dia magnino
rehefa tsy mety sasako ianao dia magnino sy manana anjara amiko ny rano Jesosy zay zaraina amintsika maimaim-paona amin'ny fandraisana fanasan'ny tompo ny magnadio atsika ho afaka amin'ny fahamarinana rehetra satria io ilay fanekena vaovao nahoana tsy mety afaka ianao epirina monjy toby ianao nefa mbola tsy afaka amin'ny fifisana namana avao asa sy mbola afaka amin'ny foana sigara avao asa sy mbola afaka amin'ny fizangazangana avao asa sy afaka amin'ny finanam-paraky avao asa hiarany fahatezerandriamanitra izy gn'andininy faraiky amin'ny telopolo hoe zavatra mahatahotra amin'ny Hebreo io 10 zavatra mahatahotra gnazo ny tagnan'Andriamanitra velona zay ny voalazany ao zavatra mahatahotra ny zanak'Israely niharany fahatezeran'Andriamanitra zanak' Jakoba 12 namarsy ny Josefa tany Egypte namarsy ny Josefa tany Egypte ino ny zavatra nataony novonoiny ny aondriny dia gn'akanjo Josefa nisiany ny rany aondry igny dia natoriny ny babany natoriny ny Jakoba amin'izay hoe ny zanakinao tianao igny ane ty izy matiny ny biby ty ny akanjony ty nalahelo Jakoba tena nalahelo faratapo Jakoba satria tena tiany Josefa nefa dia nilazainy reo rahalahy Josefa reo hoe nivonohan'ny biby ane Josefa nalahelo Jakoba izay alahelony Jakoba zay alahelon'Andriamanitra nampizaliana 700 taona tao Egypte tao zanak'Israely nampizaliana tao na ny devozy ny zanany ny Egyptianina tao 700 taona satria nampizaly ny Jakoba rainy hiarany fahatezeran'Andriamanitra zay minia manota hiarany fahatezeran'Andriamanitra ny Sodoma sy Gomora tena levon'Andriamanitra zany Sodoma sy Gomora zany noho ny tsy fahatahoran'Andriamanitra levonina zany Sodoma sy Gomora zany hiarany fahatezeran'Andriamanitra satria ny olombelo manao zavatra sy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra sy mino an'Andriamanitra reto zanak'Israely reto sy baby tany Babilona 70 taona vonaverin'Andriamanitra avy agny magnadala anazy loatra sy mino sy mety mino 40 taona ny herikery tao anefitra tao avao Ramsesy sy ny rehetrarehetra noho ny sy finoana faratapony fahatezeran'Andriamanitra dia nantifasany ny zanany malalany hamonjy asika io nandefa namonoan'Andriamanitra ny zanany teo ambony azo zariany io zany ny faratapony fahatezeran'Andriamanitra faratapony ane io nefa dia mbola tsy mino avao asika ho asany misy razako aho razako niteraka io razako io niteraka le razako hainareo ngamba razako zao babakoto razako niteraka roa zany io babakoto io razako niteraka roa rehefa niteraka izy dia eo zanany igny apetrany eo dia avy amin'izay ny lalitsy hainareo ngamba lalitsy dia tangorona ny lalitsy zanany igny dia masiaky razako igny dia sesiny zany lalitsy reo dia tsy mety miala teo lalitsy reo dia mipetraky mipody eo koa rehefa avy eo miala teo lalitsy reo rehefa sesiny dia mipody eo koa rehefa avy eo miala teo asesiny eo zao dia lalitsy io dia mipody eo koa rehefa avy eo dia farany sosy razako igny zany tena fahatezerana nagnano razako igny boakany nangalany bodakazo be hamonoany lalitsy avao tena kendreny amin'io lalitsy igny zany vonoiny amin'io satria manahira anazy lalitsy igny zany mitangorona amin'ny anakiny eo asesiny mbola mipody avao asesiny mbola mipody avao aty izy tena taperoko ty lalitsy ty fa magnadala anaty nizerainy amin'igny da gn'anakiny avao ny maty teo ino nahafaty gn'anany fahatezerany amin'ino lalitsy dia ohatran'izay koa Andriamanitra io sy fitiavan'Andriamanitra ny filalaovan'olombelo fahotana aleo ny zanany vononiny
fa sy lalaovan'ny olombelona io itsony nandasahan Jesosy ny liony na ny rany teo ambony azo sarena isika mba sy lalaovantsika fahotana izony. Taminay telakako tao zany ny fahatezeran'Andriamanitra zany. Nanomboka tamin'ny 2016 taminay telakako tao sy lasaky ny 900 olo maty. Maty ny ino? Maty ny tazomoka. Tamin'ity taona ity 2018 ity nanomboka tamin'ny volana janvier avao hatra amintsika miteny zao fa nyzany moa ny tazomoka am'izao fa zavatra hafa koa ho avy rehefa avy eo. Zany tazomoka zao nanomboka tamin'ny janvier zay avao hatra amintsika miteny zao ny maty ny tazomoka tao ilakako tao agny amin'ny 200 mahery agny. Misy andro raiky zany andro raiky da misy zazaroy tapo raiky maty andraiky andro avao. Mampalahelo ane zany. Ny zavatra mahagaga nefa dia izay rehetra niala amin'ny fivavahana rehetrarehetra ny azo ny tazomoka igny. Anao zany raha fa sy mivavaka koa dia tonga dia tratrany. Dia zay zanaka zentilisa rehetrarehetra na zentilisa rehetrarehetra dia igny aby ny maty tao. Fa sy misy kristiana tena mazoto mivavaka zany maty. Raha vatany voatrasiny igny tazomoka igny ka nesona mpiandry malakilaky ny asana tonga dia sitrana izy. Zay ny zavatra mahagaga tonga dia sitrana. Raha vatany voatratry ny tazomoka zany dia isiana seroma ka iasany ny mpiandry tonga dia sitrana izy. Raha kristiana mazoto mivavaka izy dia sitrana. Fa izay rehetra sy mazoto mivavaka rehetra fa manao kisangisangy fivavahana na manao mpivavaka alahady fa mangala sekola sineny dia maty tazomoka igny tonga dia maty. Mpiasa ravela sy maty. Zay ny zavatra mahagaga. Tena hita hoe tena fahatezeran'Andriamanitra zany arety mandringana zany. Tena fahatezeran'Andriamanitra zany. Mafy ene zany omboka farapara 2016 ka hatramin'izao 2018 zao efa 100 mahery agny maty zay. Tena fahatezeran'Andriamanitra zany ho an'ny sy finoana zany zay mahatonga an'izay. Rehefa sy mino anao sy mahalala tsara an' Jesosy dia hiara ny fahatezeran'Andriamanitra. Ka enganesika rehetra mba hino an' Jesosy fa araky nylazain'ny mpanompon'Andriamanitra anankiray zay tena nilaza mivantana aminazy Jesosy izy fa rehefa tapy sy ny tazomoka ao izy satria efatra ao izy ny fitatarany azy efatra zany ny loza zay efa vita. Misy loza maromaro zany mandra-pahavigny andro farany izy fa efatra zay fa vita. Dia amohavy zao koa zany izy atoato dia hifamono koa gn'olombelo. Zay koa ny zavatra hitranga atoato zany hifamono. Dia ny zavatra manahira zany dia zao rehefa mifamono zany gn'olombelo atoato izy satria mamony tirongony ty ny tanora dia romsy. Dia io faharomotana io zany izy vokatsy ny fihinana rongony zany le haromotana dia mamono olo avao. Sy misy zavatra sain'ny tanora zany na le olo mihina rongony dia hamono avao. Trasy ny arety haromotana zany dia mamono olo avao. Dia zay sy manana an' Jesosy izy dia tonga dia matiny io famonoana olo zay tranga atoato io. Zay sy manana an' Jesosy. Zany hoe manivana zany Jesosy amintsika miteny zao. Manivana zany Jesosy. Ary zany fanivanana ataon' Jesosy zany nolazaiko tany amin'ny Toby farimena fa misy olo telo lahy hoe ao tany farimena nolazako tany farimena zany zay hoe agny amin'ny faritsy Morombe agny avaratsy Toliara agny zany avaratsy kilokony Toliara agny io toerana io ombiasa raiky dia silamo raiky dia kristiana mpangala sekola sineny raiky. Io telo lahy io zany indray maty. Indray maty zany io telo lahy io ary rehefa ny maty andraikandro zany izy telo lahy dia nampandeha Jesosy tany an-danitra tany amin'ny paradisa. Napahitan Jesosy ny paradisa izy telo lahy. Dia avy eo dia nilazan Jesosy hoe sy hipetraka ato amin'ny paradisa nareo telo satria ny silamo zany mpamono olo fangarom-pagnosavy. Ny ombiasa zany mpamono olo fangarom-pagnosavy satria tapakazo mety maigny raha ampiasainy tandroky nampiasainy amohara taony. Dia ny kristianina koa anao kristianina koa sy mipetraka ety an-danitra ty koa anao satria mangala sekola sineny mivavaka alahady fa mangala sekola sineny mpiasa ravela sy mpanakorotana amin'ny komitiny fiangonanao nasanao.
dia izao natoraka jesosy agnaty helo agny izy rehefa nahita ny paradisa zany izy dia natoraka jesosy agnaty helo ao 20 minutes agny nametrahany jesosy anazy tagnaty helo tao dia nalany jesosy tao izy. Jesosy tsy nilaza taminazy hoe alako tao anareo rehefa nitaray tao zany izy dia nalany jesosy tao rehefa no afaka tao zany izy dia izao nambarany jesosy anazy amizay fa hampanaoviko mission ambony tany egny anareo fa kaiky ny farany. Am'izao fotoana zao izy jesosy sy miaina amin'ny tenin'Andriamanitra koa olombelo am'izao fotoana zao. Ny kristiana am'izao fotoana zao fa manao reko ela reko manao boketra hoe fa reko fantorianiano hita amin'ny taondasa zay tenin'Andriamanitra zay reko dia moatran'izay fotsiny fa tsy miaina amin'ny tenin'Andriamanitra. Dia hampanaoviko mission agny ianareo amin'izao andro faran'izao. Ny omby asa moa i jesosy dia raha sy miala amin'ny mahomby asanao anao dia ariako agnaty afo agny amin'izay nampizaly anao tao 20 minutes avao anareo tao fa mandrakizay anao mipetraka ao raha sy miala amin'ny mahomby asanao anao. Ialao mahomby asanao dia mifindra loterana anao satria ny loterana i jesosy ny finoana tena marina ambony tany agny matoa mahamaro mampifoha olo dia ho marina. Dia anao silamo izy mpamono olo fangaro-pagnosavy anao noho izany raha sy miala maho silamo anao atoloko agnaty ao fa mandrakizay anao fa ny silamo zany agnaty afo ny anjara toerany. Izaho silamo igny zany da tena hivavaka ao iala maha silamo aho ry zay izy iaho sy izaly agnaty afo ao mandrakizay ao. Mifindra loterana ro jesosy ianao rehefa avy eo mifindra loterana dia tomo aby ny fianakavianao sy ny namanao rehetra zay silamo hivavaka amin'ny loterana. Dia anao mpiasara velasihy ialao ny fiasaram-belasihy hoy jesosy. Fagnafatarany kristiana marina hoy jesosy sy miasara velasihy dia ny fitiavana io ny tena fahafantarana marina satria ny tenin'Andriamanitra anjaratsika dia hoe mahalala sara an' jesosy. Ny ahafantarana an' jesosy zany dia jesosy io izy dia fitiavana. Ka rehefa sy manam-pitiavana zany ianao dia io voalazan'ny Paoly apôstôly hoe na dia atorosykodorana aza ny tegnako rehetra na dia meko malahelo ny fanagnako rehetra zaraiko amin'ny malahelo na dia mana finoana za mahafindra tenim-bohitra ny finoako rehefa sy manam-pitiavana izy dia magnino tsinosinona zany fa ny fitiavana ihany ny famantarana ny zanak'Andriamanitra handova paradisa. Ka anao ty mpiasara velasihy sy miditsy an-dagno sy agny anao fa da agnaty afo ao anao satria sy manana ny fitiavana an'Andriamanitra sy ny fitiavana namana tahaka ny tegna io sy manana an'io anao fa io ny fitiavana io ahafantarana ny zanak'Andriamanitra. Noho izany mibebaha anao dia mpibebaha po ny mpiasara velasihy ao ampiangonao namanao ao mpibebaha aby lasa nareo ambony tany egny na rehefa jesosy ambony tany etoy amin'izao fotoana zao sika miteny zao fa 300 ny silamo voataon'igny silamo igny hivavaka amin'ny loterana 300 amintsika miteny zao tantara velona io ny olona monjy ambiasa rehetrarehetra aby igny miaraka amin'ny fianakaviany ombiasa igny fa loterana aby amin'izao fotoana zao mivavaka amin'ny loterana aby olona monjy ambiasa rehetrarehetra aby igny namonjy any ombiasa igny. Dia mpiasara velasihy igny moa dia efa fanavoataona bebaka ny komity namany tao izy dia efa lasa tena ny orina finoana aby zany amin'izao fotoana zao mitoerana misy azy io. Mofaritsy morom-bema zany avaratsy toliara misy tantara tena tantara velona eo fa reo zany rehefa mahababo rehetrarehetra ao amin'ny faritsy toliara avaratsy toliara rehetrarehetra zany reo dia handeha amin'ny toerana rehetrarehetra ary Madagasikara hagnambara ny zavatra hitany dia mety mbola ho avy amintsika ty zany raha agny fotoanandro raha mbola sy avy jesosy fa izao zao zany dia magnambara aminareo fa tena tantara velona zany hagnambarana amintsika fa ny fitiavana no ahafantarana an' jesosy. Raha manana an' jesosy zany ianao dia manam-pitiavana zany ny ahafantara azy. Ka rehefa anao sy manam-pitiavana dia fa raha mandeha am-piangona avao fa sy ahazo fiaina mandrakizay dia aza magnategna fiaina mandrakizay ny olo sy manana fitiavana. Tanora dia lazany zay Paoly apôstôly amin'ny Korintiana 1:7 hoe na dia manana feo sahala amin'ny feon'ino izy sahala amin'ny feon'anjely dia magnino sahala amin'ny kompansona magnino io orga io mahay ry fanahy mpanazavy io orga io fa hiditsy an-dagny sy agny va ndre da mahay feo da mandova paradisa va igny orga dia sahala amin'io kristiana rehefa sy manam-pitiavana rehefa tsy mino fa taro sara amin'izao isan-keritaona ny tobo zao fa taro sara jesosy
lay fitiavana. Fa io Jesosy avy agny Nazareta io no Andriamanitra velona atoky ny fiainantsika mandrakizay. Zay. Fa nitsangana tamin'ny maty Jesosy io hamaranako ny toroteniko dia tantara velona tao Mazinga tao. Misy fianakavianay mipetraka Mazinga. Dia izao ny zavatra misy. Nisy ny olo nihezika demonia zany dia niroahany misy mpiandro mako atokana Karmala zao ireo mpiandro amin'ny katolika reo. Misy mpiandro katolika, tena katolika, tena mpiandro. Dia mandroko demonia, miala Satana magnaran'i Jesosy. Miala. Zahay tsy ala tato devoly io. Tsy ala zahay. Fa sy mba misy Jesosy zao izy haroaka anay. Sy mahavoaroaka anay zany Jesosy nareo zany. Dia adiny efatra izy mpiandry amin'ny katolika nandroko devoly io. Sy niala tao devoly igny. Farany dia niasy mpiandry ny FJKM. Mandehany koa mba soy mpiandry ny FJKM. Avy latany koa mpiandry ny FJKM. Miala Satana magnaran'i Jesosy Kristy. Jesosy Kristy miala Satana. Sy mba haina zany Jesosy Kristy zany. Sy ampiala lay tato zany. Sy miala tato zahay. Adiny roa koa mpiandry amin'ny FJKM nandroko demonia sy afaka tao devoly igny. Tena tantara velona io farany amizay nansoina mpiandry ny Luterana. Mbola avy zay va mpiandry ny Luterana dia fene akanjo. Amin'ny agnaran'i Jesosy Kristy manakery avy agny Nazareta. Miala Satana. Izay atahoranay io. Izay Jesosy avy agny Nazareta zay atahoranay. Hoy devoly io. Niala tao devoly. Sy aby 4 minitra dia fa niala tao le devoly. Iza zany ny atahoran'ny devoly? Jesosy Kristy manakery avy agny Nazareta. Io ihany raha io ny inoanao dia ho afaka amin'ny fahotana anao. Raha io ny inoanao dia mahazo fiaigna mandrakizay ianao. Satria io no miteny hoe izaho ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Sy misy makany amin'ny ray fa samy lalako. Sy raha hitasika an'izao lagnitsy zao. Satria fatandagnisy tagny. Fatandagnisy tagny anareo. Sy hitasika zany. Raha sy Jesosy mitondra asika. Jesosy anagnanao zany Jesosy aminao ao Jesosy fitiavana. Dia Jesosy mitondra anao any an-danitra fa mandova fiaigna mandrakizay ianao. Ho azy ny voninahitra. Sy fa azy amin'ny taloha indritraka mandrakizay. Amen. Vavaka isika. Misaotra Jesosy. Noho ny fitiavanao. Mampahafantatra anay ianao Jesosy fa ny fitiavanao rery ihany. Ny tokony hanagnanay kristiana. Mba sy ho verimaina ny famonjenay tobo Jesosy. Mba sy ho verimaina ny famonjenay fiangonana rehefa lahady gn'andro. Famonjenay asa sy fampahereza. Kanefa ny devoly sy finoana sy afaka taminay tao. Ny devoly sy fitiavana dia mbola mipetraka aminay ao. Jesosy, diovy zahay ho afa-keloka, sasa ho afa-pahotana, hanagnanay paradisa. Amen. Sangana raiso ny fitahiana. Fahasoavan'i Jesosy Tompo, fitiavan'Andriamanitra ray firaisana fanahy masina, nareo hatramin'izao mandrakizay. Amen.